Andeha hisaotra an'Andriamanitra tsika voalohany indrindra dia hisaotra an'Andriamanitra lehibe tsika ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra be famindram-po, Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, ilay andolian'ny lohalika rehetra. Haleloia. Iza no tsy hankalaza azy, iza no tsy hidera azy. Raha vao maheno ny anarany fotsiny ilay fahavalo dia mandositra. Raha vao maheno ny anarany fotsiny ilay Andriamanitra mpiaro mahery, mpiady mahery dia hanandratra azy tsika. Alohan'izay rehetra izay hamaky tsika ny salamo. Vakintsika ny Salamo faha 150. Salamo faha 150. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny. Miderà Azy noho ny asany lehibe. Miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy ny lokanga. Midera Azy amin'ny amponga tapaka sy ny dihy. Midera Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina. Midera Azy amin'ny kipantsona maneno. Midera Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofonaina samy hidera an'ny Tompo. Andeha tsika hidera hisaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao aho. Satria tsika ilay manam-pofonaina, tsika ilay manam-pofonaina izay hidera Azy, izay hankalaza Azy. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra ô, tonga tokoa izay amin'izao alina izao midera, misaotra, mankalaza Anao fa tsara loatra Ianao. Mendrika ny fiderana Ianao. Mendrika ny ankalazaina Ianao. Izany Jesosy ô no hiderana ny anaranao. Izany Jesosy no nanandratana ny anaranao ilay masina. Eo an-tampon'ny fiderana Ianao. Eo an-tampon'ny seza fiandrianany masina Ianao. Ka tonga izay hitsaoka hidera Anao. Tonga izay manoloana ny seza fiandriananao. Misaotra ny anaranao. Misaotra midera Anao. Masina Ianao. Masina Ianao. Mankahala ny ratsy rehetra Ianao. Misaotra Anao izay Tompo ô, misaotra Anao izay Ray ô, misaotra Anao noho ny famindram-ponao, misaotra Anao noho ny fitiavanao, misaotra Anao noho ny halehibiazanao, misaotra Anao ny amin'ny fitiava, fifaliana, fiadanam-po omenao anay isan'andro isan'andro, fa mbola fahasoavana no manaraka anay amin'ny androm-piainanay rehetra, izany no isaorana ny anaranao, izany no ankalazaina ny anaranao Jesosy ô, satria mendrika loatra Ianao, mendrika Ianao. Mandohalika eo anoloan'ny seza fiandriananao ny lohalika rehetra, ny any ny any an-danitra, ny ety an-tany, ambany ranomasina. Mandohalika eo anoloanao satria masina sy mahery Ianao, satria Andriamanitra lehibe Ianao. Misandrata Ianao, misandrata Ianao, misandrata Ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra. Masina loatra Ianao. Arikodaba. Erabaskerabababa. He rababosherara. Oh rababoshekaraboboshararara. Oh rababababababoshararara. Midera anao, misaotra anao, midera anao, misaotra anao, midera mankalaza anao fa masina ianao, midera anao fa masina ianao. Horekarabosikarabababa. Iza no tahaka anao Andriamanitra ô? Ry Andriamanitra Elohim, Al Shaddai, Adonai, Yeshua, Yamashia, ry Adonai. Midera Anao izahay, mankalaza Anao izahay, manome voninahitra Anao izahay. Tu es Adonai, tu es Elohim, tu es holy, holy. Masina Ianao, masina Ianao. Mihoby Ianao, mankalaza Anao izahay satria tsara loatra Ianao, tsara Ianao. Tsisy azo oharina Aminao, tsisy azo oharina Aminao Tompo. Mankalaza midera Anao izay, mankalaza midera Anao izay. Misandrahatra Ianao, misandrahatra Ianao, misandrahatra Ianao ry Mpanjaka, misandrahatra Ianao. Oh rabaske rababa, oh rabaske rabose, oh raboske, oh rababababababa. Masina Ianao Andriamanitra ô, masina Ianao, ny Ray Masin'i Israely, ny Andriamanitry ny andron'ny afo, ny andron'ny rahona, ilay Andriamanitra afo mandevona, ilay Andriamanitra mahery, ilay mpiady maherinay, ilay mpiady maherin'i Davida, ilay mpiady maherin'i Israely. Ilay Andriamanitra nitarika ny zanak'Israely avy any Egypta nankany an-tany an'efitra. Mahery ny asanao, mahery ny herinao. Ianao ilay nampisaraka ny ranomasina mena. Ho rabaskera baba, ho rabaskera bosekara baba. Ianao ilay nandatsaka ny mana avy any an-danitra. Ianao ilay nampisy ny rano niboiboika avy any amin'ny vatolampy. Ianao ilay mahery, mahavita zava-mahagaga. Ianao ilay mahavita zava-mahagaga amin'ny olombelona rehetra ety ambony tany, satria tsisy zava-mahagaga tsy hainao atao Andriamanitra ô. Izany no hideranay sy hisaoranay mandrakariva ny anaranao, ilay masina mahery, ilay masina mahery, misandrata, misandrata, masina, masina, masina ianao, masina ianao, masina ianao, masina ianao, masina ianao. Haleloia, haleloia, haleloia. Masina ianao, masina ianao Andriamanitra, masina ianao Ray Avo Indrindra, masina ianao Ray Mahery Mahagaga, masekarababa, masekarabosakarabosekaraba, masina ianao, masina ianao, masina ianao, mihoby midera ianao. Mihoby mankalaza Anao. Masina loatra Ianao Andriamanitra ô, tsisy azo hohanina aminao ary tsisy tahaka Anao. Haleloia, misandrata, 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 misandrata ilay Andriamanitra, ny andrin'ny rahona, ny Andriamanitra, ny andrin'ny afo, ny Andriamanitra nitarika ny zanak'Israely. Oh, rabaske, skaraba, oh, karabos, oh, karabos, Jesus. Jésus, Jésus, tu es puissant, tu es vivant, tu es puissant, tu es vivant. Midera anao, mankalaza anao, mihoby anao, manandratra ny lalanao, masina anao, masina anao, masina. Jesus. Haleloia. Ao anatin'izany fisaorana izany tsika, andeha hangataka ny Fanahy Masina, ny Fanahy Masina hitari-dalana, mpitari-dalana satria tsika dia fantatsika fa tsy mahay manao n'inon'inona raha tsy ao ny Fanahy Masina, tsy afaka manao n'inon'inona raha tsy ao ny Fanahy Masina, fa ny Fanahy Masina no mampijoro aiza anao, ny Fanahy Masina mitarika antsika tsy handeha any amin'ny lalana tsy izy, ilay Fanahy Masina mampahiratra ny masom-panahintsika, ilay Fanahy Masina no mampibebaka antsika, ilay Fanahy Masina mitarika antsika amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Asandrato ny feonao, asandrato ny feonao. Haleloia. Oh Fanahy Masina, mila anao izahay. Fanahy maherin'Andriamanitra ianao, ilay Fanahin'ny Ray. Satria Ianao Andriamanitra dia Fanahy, ka izay mivavaka Aminao dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Koa mangataka ny Fanahinao Masina hitarika eto, ilay Fanahinao Masina, satria fotoananao izao Fanahy Masina ô, fotoana hihaonanay Aminao, fotoana hitadiavanay Anao. Fanahy Masina ô, tu es mon ami, tu es mon ami, Fanahy Masina ô, tu es ma. meilleur ami, viens me remplir, viens me remplir, remplis-moi de ma tête à mes pieds. Fenoy Fanahy Masina ô, any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiako. Fenoy Ianao Fanahy Masina ô, aoka ny hositrao hanosotra ny herinao, ny herinao midina eto, ny hery ny hositrao, ny hery ny hositrao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô velombelomo indray aho. Jesus. Eto ianao Fanahy Masina ô, efa manatrika eto ianao, efa eto ny gloiranao, efa eto ny voninahitrao, efa eto ianao Fanahy Masina ô, ny hosotry ny herinao, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny afonao, ilay afo, ilay afo mahery, babababo sekerababo, makarebo sekarababo sararara, marararabo sakarabashirarara, ilay Fanahy Masina mahery ianao, ilay Fanahy mampibebaka ianao, ilay Fanahy mitondra anay amin'ny fahamarinana ianao, ilay Fanahy mamelombelona anay ianao. Raha reraka izay dia ianao no mampitraka anay, raha reraka kivy izay dia ianao no manarina anay indray, mampijoro anay. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô avia. Harikoda bakarabosa karaboshararara. Horia bobobose kararara. Horia bose karabosa. Fanahy Masina ô, mama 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 mama, fenoy izay fa banga, banga izay Fanahy Masina ô, banga izay raha tsy feno Anao, banga izay raha tsy feno Anao, koa fenoy izay, fenoy ny tenanay, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay, ny tananay, ny tongotray, ny masonay, ny lelanay, ny sofinay, maboseke raba. Ô tsofy indray izay Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao izay, tsofy hery vaovao izay, Fanahy Masina ô, mila anao izay, mama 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 mama, ô ra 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 ra, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, tariho amin'ny lalanao, tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao, tariho amin'ny lalan'ny fahamasinanao, havaozo indray izay, havaozo indray izay Fanahy Masina ô, omeo hery avy aminao, hery avy aminao, omeo hery avy aminao, ny hery avy aminao, ny hosotra avy aminao, Fanahy Masina ô, mila anao izay, maina anao izay, maina anao izay, Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, velombelominy any anatinay, velombelominy any anatinay, marakota karakotsy karakotsy. Hallelujah. Masinero, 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 Andriamanitra. Masinero ny amin'ny avo indrindra. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fenoy izay. Haleokosiskerarararara. Hoskerarararara. Hoskerabos. Yerabos. Yes. Hararurururabo. Marekerabos. Yerararararara. Oriabos. Yerakarabo. Makarabos. Yerarararararara. Oriabos. Yerararararara. Fanahy Masina ô mamenoa anay, Fanahy Masina ô mamenoa anay, Fanahy Masina ô velombelomitra izay, velombelomitra izay Fanahy Masina ô, izay matimaty anatinay fenoy, izay matimaty any anatinay fenoy indray, izay matimaty any anatinay fenoy indray, havaozy indray izahay, havaozy indray izahay, havaozy indray izahay Fanahy Masina ô, havaozy ny fanatrehanao, havaozy ny fanatrehanao, havaozy ny fanatrehanao, fenoy ny herinao, fenoy ny herinao, avia Fanahy Masina ô, ary akory Aoka ianao ny hanositra anay, aoka ianao ny hanositra anay Fanahy Masina ô, aoka ianao ny hitarika anay Fanahy Masina ô, aoka ianao ny hanositra anay Fanahy Masina ô. Aleloia, hosory izay, hosory izay, hosory izay, hosory izay, hosory izay, hosory izay, hosory izay Fanahy Masina ô. Haleloia. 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 Tompoko gloire anao Fanahy Masina. Eto ny herinao Fanahy Masina. Eto ianao ilay mamelombelona anay Masina. Ary akosikely anarana. Ary akosikely ba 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 Eto ny herinao. Eto ny herinao. Hosory ny hosotrao izay. Dia ilay diloilonao ilay manitra. Ilay diloilonao ilay parfum-nao. Hanadiova. Hanadiova anay. Hanosoro anay. Fanahy Masina ô, hosoro izay, hosoro ny herinao, ilay hery avy aminao, ilay afo avy aminao, ilay menaka avy aminao, hosoro izay Fanahy Masina ô. Hallelujah. Alléluia. Alléluia. Hiditra amin'ny fifonana antsika. Hiditra amin'ny fifonana antsika. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny ohabolana. Ohabolana toko fahenina. Ohabolana toko fahenina andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faha 19 amin'ny anaran'i Jesosy. Izao enina izao no halan'ny Tompo, eny fito no ataony ho fahavetavetana. ny maso miavonavona, ny lela mandainga, ny tanana mandatsa-drà marina, ny fo mamoron-tsain-dratsy, ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy, ny mamoaka lainga ho vavolombelona tsy marina, ary ny mamafy ady ao amin'ny rahalahiny. Reto tenin'Andriamanitra reto dia manambara ny tenantsika. Tenantsika no tenenina eto satria ny tenantsika io amin'io no mahatonga antsika manota. Raha vao tsika tsy miambina ny lelantsika, ny masontsika, ny sofintsika, ny fontsika izay voalazany eto, ny tongotra, ny tanana, ny saina, izany rehetra rehetra izany dia mampanota anao. Ka andeha tsika hifona. Ianao mahalala hoe inona ny zavatra nataonao tamin'ity andro androany ity. Inona ny zavatra nahatafalatsaka anao. Inona ny zavatra nampisaraka anao tamin'Andriamanitra tamin'ny andro androany ity. Ny ataontsika dia ilay mifona, mibebaka manantona Azy. Angatahantsika ny famindram-pony hanadio antsika. Hanadio antsika tanteraka ka hialantsika amin'ny faharatsiana rehetra. Ka tsy hiverimberina amin'ny fahotana intsony isika. Mbola vakintsika ny Salamo, Salamo fahadimy ambin'ny folo. Salamo fahadimy ambin'ny folo. Salamo fahadimy ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ny toetry ny olona izay mahazo monina ao amin'Andriamanitra. Inona ilay toetra takian'i Jesosy hananantsika? Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra ô, iza no hitoetra ao amin'ny tabernakelinao? Iza no honina ao an-tendrombohitrao masina? Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy, sady misaintsaina ny marina ny fony, tsy manendrikendrika amin'ny lelany, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, ary tsy manao izay afa-baraka ny namany, tsy manaja ny ratsy fanahy, fa manome voninahitra ny matahotra an'Andriamanitra, tsy mivadika amin'ny fiainany, na ny maningotra ny tenany aza. Tsy mivadika amin'ny fianianany, azafady, na dia maningotra ny tenany aza, sady tsy mampihana, tsy mampihana ny volany, na mandray kolikoly hanameloka ny marina. Izay mitandrina izany dia tsy mba hangozohozo mandrakizay. Raha isika izany mitandrina an'ireo dia tsy hangozohozo satria araka ny teniny eo dia ny olona marina mahitsy manao ny marina no hiditra ao amin'ny tabernakelin'Andriamanitra. Ka hifona antsika izany amin'ireo tenin'Andriamanitra noraisintsika teo ireo, hibebaka antsika mba ho isan'izay hiditra ao amin'ny tabernakelina masina indrindra antsika, mba hiditra ao amin'ny fitoerana masina indrindra antsika. Vakintsika ihany koa ny Salamo, Salamo fahefatra amby roapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo, hatramin'ny farany izany. An'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra ao aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy, fa Izy no nanorina azy tambonin'ny ranomasina, tambony rano nampitoerany azy. Andininy fahatelo. Iza no hiakatra any an-tendrombohitrin'Andriamanitra? Tendrombohitry ny Tompo mitovy amin'ilay Salamo toko Salamo azafady Salamo faha 15 novakintsika teo hoe iza no hiakatra any an-tendrombohitrin'Andriamanitra masina? Ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Iza no hitoetra ao? Izay madio tanana sy mahitsy fo. Izany hoe mila madio tanana isika sy mahitsy fo no afaka mitoetra ao. Izay mitoetra ao an-danitra ao izany afaka miditra ny lanitra. Izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana hamitaka. Satria ny fanahintsika ihany koa dia na dia hoe na dia tsika tsy miteny dia mety ao anatin'ny fanahintsika ao, fieritreretantsika ao dia mampanota antsika, mampandainga antsika, mahatonga antsika manao an'ilay acte, mahatonga antsika manao an'ilay lainga ka mahatafalatsaka antsika amin'izay. Ay miainga ao amin'ny fanahintsika, izany hoe ilay fanahintsika maloto na mianiana hamitaka, handray fitahiana avy amin'Andriamanitra izy. Ary fahamarinana avy amin' Andriamanitra ny famonjena azy. Izany ny taranaka mitady azy, izay mitady ny tavanao dia Jakoba. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misandratra misandrata ianareo ry varavaran'ny fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Andriamanitra mahery tsitoha. Andriamanitra mpiady mahery, asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza ary izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Andriamanitra Tompon'ny maro. Izy no mpanjakan'ny voninahitra. Amen. Ahoana ny hidiran'ilay Andriamanitra be voninahitra ao anatiko sy anatinao? Ahoana no hidiran'ilay Andriamanitra mahery, ilay mpiady mahery eo amin'ny fiainanao sy ny fiainako? Dia ilay tsika ilay mahitsy fo, tsika ilay madio fo, tsika ilay madio tanana, itsika ilay madio fisainana, madio lela, tsy amin'ny lainga. Itsika izay madio fisainana, madio fieritreretana, itsika izay madio. ny fanahintsika, ny vatantsika, ny tenantsika manontolo. Izay no ahafahantsika manandratra ny tanantsika, ahafahantsika mitsena an'ilay Andriamanitra be voninahitra, ahafahantsika mahita Azy. Ka mba ahafahantsika hiditra amin'izay toerana masina izay hitsenantsika Azy, ahitantsika Azy, dia andeha tsika hifona hibebaka. Hibebaka tsika raha maloto ny momba antsika. dia tsy afaka hahita Azy tsika, tsy afaka hitsena Azy tsika. Ka andao tsika handohalika amin'izao fotoana izao hifona amin'ilay Andriamanitra antsika. Andriamanitra Rainay ao, any amin'ny avo indrindra Ianao. Andriamanitra mahatahotra ny herinao sy ny lazanao. Andriamanitra Ianao tokoa ilay mahery anandratanay ny vavakay, anandratanay ny fiderana any aminao. Ankehitriny Tompo, mandohalika mifona eto anatrehanao izay. Mifona izay satria mpanota tsy mendrika. Mifona izay satria miovaova. Mifona izay satria lavitra anao. Ny fonay, ny fisainanay, ny fieritreretanay maloto Jesosy ô, ny lelanay, ny sofina, ny tanana, ny tongotra, mifona, mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao ny amin'ny fisainana tsy mendrika rehetra, misaintsaina zavatra tsy mahazo vokatsoa rehetra, esory amin'ny fisainako izay rehetra tsy avy aminao, esory amin'ny fisainako izay tsy avy aminao Jesosy ô. Diovy ny fonay, diovy ny fisainanay, diovy ny fieritreretanay, diovy izahay Jesosy ô, maloto izahay, havaozy izahay, mifona ny amin'ny tongotray malaky mihazakazaka hanao ratsy, ny tananay malaky hihazakazaka hanao ratsy, ny fonay maloto feno fahatezerana, fahavinirana, fanafintohinana, tsy fitiavana, ny fonay mankahala, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, ny lelako miteniteny foana ny lainga, ny fitapitaka rehetra, Jesosy ô, mifona amin'ny teny rehetra tsy avy aminao, mifona Jesosy ô, ny fisainana tsy mendrika rehetra, ny fisainana maloto rehetra, diovy Jesosy ô ny fisainanay, diovy Jesosy ô ny fisainanay, ny tenanay, ny fanahinay, maloto izay Jesosy ô ka mila Anao, maloto izay Jesosy ô ka mila Anao, Diovy ho afa-keloka tanteraka eo anatrehanao, ho afa-pahotana Jesosy ô. Ianao ilay mpanadio, Ianao ilay manadio anay, Ianao ilay manasa anay. Koa diovy izay Jesosy ô, diovy izay Tompo ô. Sasao izay Jesosy ô. Ao anatin'izany tsika dia hangataka ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy hanadio antsika. Ny ran'i Jesosy hanasa antsika, hanasa ny fahalotoantsika rehetra, hanasa ny lotontsika rehetra. Diovin'i Jesosy ny fontsika io, ny fisainantsika io. Diovin'i Jesosy ny tongotra aman-tanantsika amin'ny rany, ary ny rany ihany koa hanadio ny anarantsika, hamafa ny anarantsika any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita. Satria misy ny miampanga ny anarantsika any amin'ny fahaverezana ka mba tsy ho voasoratra ao amin'ny boky liste noire ny anarantsika fa mba ho isan'izay ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana mandrakizay. Jesosy ô mangataka ny ranao izay, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery hanadio hanasa anay, ny ranao ilay mahery hanadio hanasa anay, ny ranao ilay mahery hanadio hanasa anay. Diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny masoko, diovy amin'ny ranao ny tanako, ny tongotro, ny fisainako, ny sofiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry manadio ahy, ny ran'ny zanak'ondry manadio ahy, ny ran'ny zanak'ondry manasa ahy, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ho afa-keloka, ho afa-pahotana. Diovy Jesosy ô ny tanako amin'ny tongotro Jesosy ô, diovy amin'ny tanako amin'ny tongotro niniana ny ampangany fahavalo ahy Jesosy ô, diovy aho sasao Jesosy ô, ny lelako, ny fisainako, ny fieritreretako Jesosy ô, izay maloto Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao. Zaho amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, ny ranao no manadio anay, ny ranao no manafaka anay, ny ranao Jesosy ô, asao amin'ny ranao soa izay, asao amin'ny ranao soa izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao soa izay Jesosy ô, ny ranao soa no manadio, ny ranao soa no manafaka, ny ranao soa no manasitrana, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny fahotana rehetra Jesosy ô, ny tsy fahamendrena rehetra Jesosy ô, Diovy ô fakeko fa fahotana Tompo ô, asao Jesosy ô diovy ny fanahiko Jesosy ô, ny fanahinay maloto, ny tenanay maloto, ny vatanay, ny momba anay rehetra diovy amin'ny ranao Jesosy ô. da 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 da. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, asao amin'ny ranao Jesosy ô, asao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao manadio manasa anay, ny ranao manadio manasa anay, diovy Jesosy ô, diovy ny anaranay Jesosy ô, afao ny anaranay Jesosy ô, tsy ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainantsika fa mba ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana mandrakizay Jesosy. Haleloia. Hifona antsika ho ny ankohonantsika, ny zanatsika, ny ray tampo amintsika. Hifona ho an'izao tontolo izao satria mila vavaka izao tontolo izao. Tsika no mitsangana mivavaka ho an'ny hafa. Tsy ny tenantsika ihany fa ny hafa ihany koa mila vavaka. Ka andao tsika hifona. Hifona antsika ho ny ankohonantsika, ny mpiray tanindrazana amintsika, ny firenena hafa na dia tsy iray tanindrazana amintsika ary. Haintsika am-bavaka. Andriamanitra Rainay ô, mbola indreto izay mifona, mifona ny ankohonanay, mifona ho an'ny zanakay, mifona ho an'ny ray tampo aminay, mifona ho an'ny ray aman-dreninay, mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, fa mpanota Jesosy ô, miovaova izay Jesosy ô, koa mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, ireo ankohonako Jesosy ô. Ny dadatoa, ny nenitoa, ny cousin, ny cousine, mifona ho an'izy ireo ny fahotana rehetra vitan'izy ireo Jesosy ô, esory Jesosy ô, esory izay rehetra tsy avy aminao, ngo Jesosy ô, ampahirato ny masom-panahiny, alalany ianao, ahafantarany fa ianao ilay Jesosy Kristy Tompo irery ihany no mahavonjy, mifona ihany koa Jesosy ô, an'ireo namanay izay mbola lavitra amin'izao fiainana izao, mbola variana amin'izao fiainana izao, mbola miliba amin'izao fiainana izao Jesosy ô, amin'ny fisotroana toaka, fijangajangana, fivarotan-tena, mifona Jesosy ô, vonjeo ny fanandro namanay, ireo mpiray tanindrazana aminay Jesosy ô, ny firenenay Jesosy ô, mifona ny bebahana eto anatrehanao, ny président de la république, ny gouvernemanta, ny mpitandro filaminana, ny mpiasam-panjakana rehetra, mifona anay bebahana eto anatrehanao Jesosy ô, mifona ihany koa Jesosy ô, mifona ihany koa Jesosy malala ô, ho an'ny firenena rehetra n'aiza n'aiza Jesosy ô, maneran-tany dia bebahako ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, satria mpamindra fo mpamela heloka Ianao, mpamindra fo mpamela heloka Ianao. No mamindrafo Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao izao tontolo izao. Afafy ny ranao Jesosy ô. Any amin'ny toerana maro isan-karazany n'aiza n'aiza Jesosy ô. Any amin'ny bureau, any amin'ny mpiasam-panjakana, any amin'ny boite de nuit, any amin'ny mpivarotra, any amin'ny toerana maizina rehetra afafy ny ranao, any amin'ny fiangonana tsirairay avy afafy ny ranao, afafy ny ranao Jesosy ô, afafy ny ranao Jesosy ô, Jesosy ô, afafinay ny ranao Jesosy ô, any amin'ny toerana fifamoivoizana, afafy ny ranao Jesosy ô, any amin'ny toerana maro samihafa, ny ranao Jesosy ô, ny ranao ry masina, ny ranao ry masina, afafy ny ranao Jesosy ô, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, afafy Jesosy ô, afafy ny ranao Dada, afafy ny ranao Jesosy. N'aiza n'aiza Jesosy ô, mila ny ranao, mila ny ranao, ny fanavotanao, ny famonjena Jesosy efa vitanao Jesosy ô, ary mbola mikoriana izany ankehitriny Jesosy hamonjenao fanahy maro. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao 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 Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika mangataka ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika dia aorian'izay tsika manao combat spirituel. Fanahy Masina mila ny afonao izay. Mila ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ny afonao hameno ny lohanay, ny lelanay, ny sofinay, ny ny tanana, ny tongotray, ny fonay. Ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao hameno anay. Ny afonao mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina ô. Mameno tongotra aman-tananay. Ny afonao Fanahy Masina ô. Henoy ny afonao izay. Henoy ny afonao izay. Henoy ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ny afonao mameno anay. Ny afonao mameno anay. Henoy ny afonao izay. Ny afonao mameno anay. Henoy ny afonao ny tenanay manontolo satria ny Fanahinao Masina dia afo mandoro. Afo mandoro ny tongotra aman-tanana, ny maso, ny lela, ny sofina, ny vava. Ny fisainana, Fanahy Masina ô, doro ny afonao izay rehetra tsy avy aminao, izay rehetra toetra ratsy rehetra tsy avy aminao, doro amin'ny afonao Fanahy Masina ô. Aoka ianao no hanjaka eto, aoka ianao niasa eto. Ny afonao ihany koa ny afafy amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy amin'izao tokantrano izao, ny afonao no afafy, ny afonao, ny afonao ilay mahery. Afafy any amin'ny toilette, amin'ny chambre, izay rehetra misy anay afafy ny, afafy ny afonao, afafy ny afonao, ny afonao Jesosy ô, ny afonao ilay mahery, ny afonao ilay mahery. Ny afonao Tompo ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ameno eto, ny afonao Fanahy Masina ameno eto. Haleloia. Ny afonao izay Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao. Ilay mahery Jesosy. Ny afonao ilay mahery Jesosy. Ny afonao mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina. Haleloia. Izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny satana rehetra izay manambakambaka antsika, izay rehetra miafokafona anantsika, nodora antsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina ô, eto izay dia mangataka ny herinao handoro ny asan'ny devoly, ny asan'ny satana rehetra izay manjaka amin'ny lelanay eo, mampiteniteny foana anay, dorana amin'ny ranao Jesosy ô, dorana amin'ny afonao Jesosy ô, dorana amin'ny afonao Fanahy Masina ray fatra any an-davaky ny helo, ny fanahy ratsy rehetra. Miala miongotra, miongotra, rava ny asanareo, rava ny fironganetanareo rehetra, tsy ambinina, tsy manan-kery, tsy manan-kery, tsy manan-kery aty amin'ny tenako, tsy manan-kery aminay, rava ny asanao satana, rava ny fironganetanao, rava. Rava ny asanao, rava ny fonganentanao, didiana amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy ratsy rehetra, fanahy manambady rehetra, fanahy reine de la côte rehetra, fanahy Jezabel rehetra, rava, rava, tsisy ambony mihoatra anao Jesosy ô, ny fahavalonao dia efa resy eo an-tongotrinao, efa miaiky eo an-tongotrinao fa efa resy, efa resy ny fahavalo satana, efa resy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Feno Nazareta, satria ianao Jesosy ô. Fanahy mahery, fanahy mahery ny ao anatinao fa tsy fanahy osa, fanahy masina ô, fanahy masina ô, fanahy masina ô, fenoy ianao, fenoy ianao, fenoy ianao, fenoy ny afonao izay andoroana ny asan'ny devoly rehetra, andoroana ny asan'ny fahavalo rehetra, fanahy masina ô, fenoy ny afonao izay andoroana ny asan'ny satana rehetra sy ny esprit de satanika rehetra, maraboutage rehetra, ny esprit Jesosy rehetra dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao ary afaritra atsipy any an-davaky ny helo, dorana amin'ny afonao Fanahy Masina ary atsipy any an-davaky ny helo ny fanahy ratsy rehetra miafokafona amin'izao trano izao, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'i Jesosy Kristy Tompo feno Nazareta ary atsipy any an-davaky ny helo. Haleloia, haleloia. Toro amin'ny afonao, toro amin'ny ranao Jesosy ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny satana. Satana rehetra, tsisy ampinina tsy manan-kery aminay satria izay dia tempolinao Jesosy ô, tempolinao izay manomboka izao, tempolinao izay manomboka izao. Rava ny asanao Satana, rava ny planao rehetra, ny fonganetanao rehetra, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny zanako, miala amin'ny manodidina an'ireo namako, miala miongotra, miongotra aty anatiko, rava, rava ny programanao rehetra, ny asan'ny nofo rehetra, rava, rava, tsisy ampinina, tsisy miara-pahefana amiko. Toroko ny rà Jesosy, toroko ny rà Jesosy, toroko ny rà Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo. Haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hanolo-tena, hanoatra ny tenantsika amin'i Jesosy, satria tsika ilay fofombady ampakarina, tsika ilay fofombady hitsena an'i Jesosy. Dia tsika mila mampandroso azy eo amin'ny fiainantsika. Satria ahoana moa ilazantsika fa tsika fofombady nefa tsika tsy mahalala azy, tsy mampandroso azy. Ka antsointsika izy amin'izao fotoana izao hiditra ato anatintsika, hanjaka ao anatin'ny fontsika. Jesosy malala ô, avia man manatona midira aty anatinay, midina aty anatinay Jesosy ô, midina aty anatin'ny foko Jesosy ô, midina aty anatin'ny foko Jesosy ô, midina aty anatin'ny foko Jesosy ô, mila anao Jesosy a, midina aty anatin'ny foko Jesosy ô, anjakao ny fiainako rehetra Jesosy a. Anjakao ny fiainako rehetra Jesosy, anjakao Jesosy ô, anjakao fa tsy manana afa-tsy Ianao izay, tsy manana afa-tsy Ianao izay Jesosy, anjakao izay, anjakao izay Jesosy, anjakao izay efa mila Anao, anjakao izay Jesosy, avia Jesosy manjaka aty anatin'ny foko. Avia manjakà Jesosy ô, manjakà aty anatiko Jesosy ô, manjakà aty anatin'ny foko Jesosy ô, manjakà aty anatin'ny fisainako Jesosy ô, hanjakao ny tenako rehetra, hanjakao ny momba rehetra Jesosy. Satria ianao Haleloia. Avia manjakà Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Jesosy. Anjakao ny fiainako rehetra fa anao tsy misy fetra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Avia Jesosy, avia Jesosy, aoka ho tempolinao masina hitoerana Jesosy, ka ny teninao nitoetra betsaka tao anatiko, ka ianao nitoetra tao anatiko. Avia Jesosy, avia Jesosy, tonga soa Jesosy, tonga soa Jesosy tao anatiko ianao. Haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Haleloia, haleloia. Amen, amen, amen. Amen. Ohatran'i Jesosy tsika amin'izay tapany faharoa izay. Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra fohy tsika raha sitrapon'ny Tompo.